Sotra talana araka ny tokony ho izy a, tonga ara-dalàna ny amin'ny ora tokony izy na fa mpianatra na ny surveillant na sy mampo secrétariat lamina tsara. Ny convocation moa mazaza kely azy a, misy ihany manadiny convocation, ohatran'izay ihany koa na ny carte d'identité scolaire, dia efa niomana manome ny convocation duplicata ny chef de centre. Efa araka efa misoratra be amin'ny tableau ao, fantatra hoe any ambiraky ambin'ny folo sy dimy ano any no rava ny ankizy. Matiera tamin'ny maraina araka voalazareo dia nandeha ny opération a, dia nandeha ny connaissance usuelle a, dia nandeha ny problème. Ny androany ariva zao efa misoratra efa fantatra na ny surveillant na ny mpianatra efa nomena azy daholo, efa fiché daholo amin'ny vilany rehetra ao tompoko. Zany no chef de centre eto amin'ny centre élément. Ka ny olana zay tsy mbola mahita eo nanahonany zay tsy mahazo jery sujet, dia mbola tsy mahafantatra nininna zany zay manahona réaction lekizy zany zao, fa zao zao ny récréation dia afaka manontany lekizy zany zao sty zay zareo voboka. Nanahoana ny fikarakarana andreo ibata andeha anao sete? Fikarakarana aloha zany dia nafotafotaka ihany e, satria na fanaovana révision ary na saina zany na vatana mila vonona daholo. Tandroany zao tsy tara tatao tamin'ny firo? Tsy tara tamin'ny fitolatsaka fahatelo zay zao miara tany an-trano, dia tonga teto zay tamin'ny fitofito mahery teo. Nanampaintaina mihitsy moa zany fa dia akinina amin'andriamanitra fa n'andriamanitra ny zava-drehetra, efa nianatra ihany moa zany izy. Nareo zao ataontsika hoe mety lavitra eto ve dia mitorasaka fotoa? 67 fa le fivezivezen'le zaza zany lasa visaka izy raha mona aminaina ny taxi be, dia nasaina tokony hipetraka raha lasa miparitaka satria mona aminaina be. Manahoana zao sakafo atao miavaka? Nanontaniana tsara male inona natao laoka, dia hoe trondro atao, dia efa natao trondro, dia raha siana lasary kely. Voalaza zao teo ny zakizy nanontaniana hoe somary sarotsarotra ny fotoana sy ny opération, ahoana ny fahitana raha iray manera teo amin'ny resaka révision? Nena aloha zany izy ihany mahay hoe problème sy opération, fa lesony ny français moa zany e misy fahavoazana kely, satria efa nisy ny examen CP blanc tao am-pianarana, dia français zany anazy ny tena hitako hoe faible. Manana zany tokonaina ny tokonaina ve moa tsy ho izy fa reo manao anazy ihany e. Natasha.